Lafimba vao hafa kosa indray dia mitohy hatrany ny fanadiovana ataon'ny kommune Antananarivo renivohitra na eo amin'ireo mpivarotra amoron-dalana izany na mikasika ireo bofo rapide na ireo fiara mivarotra ny masaka manodidina ny Analakely. Aroantsary. Nanomboka tamin'ny herinandro lasiny dia nandamina ny sinanala ireo mpanao bofo rapide manodidina ny Analakely ny kommune Antananarivo renivohitra. Noesorina avokoa ny manoloana ny EPP Analakely, ny manoloana ny Institut du Jeune Analakely iny ary misy ny lamina nataon'ny kommune tamin'ireo mpivarotra. Misy tamin'ireo mpivarotra nefa ny menomenona ny lamina nataon'izy ireo satria misy ny tsy nahazo toerana. Ity mpivarotra iray ity kosa dia isan'ny nafindra tsy nahazo toerana eto Analakely. Efa nandamina izy zao dia efa tsy nalamina tafy izay dia ketsy na petsa dia ny ho tsy anako tany tsotra izany. Fa nareo taloha tsy izany ny varotra? Ebe. Finjafindreo izay fa zao efa nahazo. Fa talohan'ny tety dia tay? Tieto ihany izay. Araka nambaran'ireo mpivarotra dia ankoatra ny abaloha amin'ny kommune dia mandoa sara-piatsonana amin'izy parka ihany koa izy ireo izay 5 arivo ariary isan'andro.